Faly miarahaba antsika rehetrarehetra vahoakan'i Toamasina, izahay avy aty amin'ny JM Stade Andranomadio. Androany moa dia nisokafana amin'ny fomba ofisialy ity kianjantsika ity, izay mety hilalaovan'ny olona foot à sept na huit na neuf, izay mety aminareo. Dia ny toerana misy anazy moa ampitan'ny stadium, misy an'io atafana ngeza be io dia misy lalam-pasika midina eo amin'ny 50 mètres eo fotsiny miala ny arabe goudron. Marihina moa fa izy ity dia natao ho an'olona rehetrarehetra, tsy mifidy sarangan'olona raha ohatra ka mahafehy ny fepetra izay apetraky ny stade. Aza matahotra fa tsy mialon-jafy izany ny JM Stade eto Toamasina. Etoana moa izahay dia manentana, manentana sahady ny fahatongavantsika rehetrarehetra sy ny fandraisantsika anjara fa dia raisinay an-tanandro daholo ny vaovao. Misy olona foana izany ao vonona handray antsika na maraina na atoandro na hariva. Ny laharana taroby ahafahantsika mifandray moa dia io misoratra amin'io écran io. Koa etoana dia manasa antsika rehetrarehetra mba ho tonga daholo. Etoana izany izahay dia mirary taom-baovao antsika rehetrarehetra. Enga anie mba samy ho tratran'ny taom-baovao daholo. Misaotra tompoko.